mianatra eo tongotrao. Faly miarabantsika tsirairay avy indray tonga eto amin'ny fandraisana ny lesona ho an'ny lehibe isika amin'ity an'ity ampitiavana sy ampiraritsy hohatrany ihany koa no irarianainy tsara indrindra hatrany eo amin'ny tokantrano misy ianao. Lohanderantsika ny amin'ny lesona ny io dia hivavakisika. Renay tsara indrindran-danitra tolotra anao ny dera ny laza ny anja sy ny voninahitra. Misaotra anao izahay satria mbola tombontsoa lehibe no ananana enio afahanay mianatra sy mandinika ny teninao. Kokany enao anazava izany araka ny sitraponao amin'ny fiainanay aminaran'i Jesosy. Amen. Lohateny lesonantsika androany dia manao fandavana sy fandraisana. Matetika rehefa lasa malaza ny olona anankiray ao an-tanàna dia ny olona nody any an-trano no mahazo ny saina. Tsy nazareta tafitohina sy gaga izy ireo noho ny fahombiazan'i Jesosy tamin'ny nampampianatra sy mpanasitrana azy. Toa sarotra tamin'izy ireo ny ovany tamin'ny nampanorina azy ho mpampianatra. Mety nisy ihany koa ny fankahalana izay nanaovan'ny ankamaroany fahagagana nataony tao Kapernaona izany, ary efa nanana ny tsy fanarahana tamin'ny fianakaviany tokoa izy. Raha mamaky ny Marka 9 isika dia tsy ahitantsika ihany koa fa misy zavatra mahasamihafa ny asa nandrahan'ny apôstôly 12 sy ny fanapahandohan'i Jaona mpanao batisa. Ity no tantaran'ilay tantara izay mifaneseso fahatelo amin'ny Marka 7 izy io. Niraka nampanaovan'ny apôstôly 12 tamin'ny fitondranany afa-tsy Jesosy atraizatraiza dia mifanohitra tanteraka amin'ny fanagajana sy ny fampanginana ny batisa. Nasaina nandeha maivana manko ny mpianatra ary niantehitra tamin'ny hafa mba azahoany fanampiana. Io paikady io dia mahatonga ny misionera hiankin-doha amin'ny olona tompoiny izay manana azy hamatotra azy ireo ihany koa amin'izay mila ny hafatra izy ireo. Tsy nanana fifandraisana toy izany tamin'ny Herôda sy ny fianakaviana nefa i Jaona mpanao batisa. Nitantarainy tamin'ny antsipiriany ary nanafintohina ary nanindry tokoa ny nahafatesany Jaona rehefa nanaroatra ny fisalasalan'ny Herôda sy ny filany nofiny any Herodiasy izy. Ny zanakavavin'ny Herodiasy dia toa nanampy tamin'ilay drafitra ihany koa mahamenatra tamin'ny alalan'ny fangatana mahatsiravina mba hanolotra amin'ny lovia ny lohan'ny Jaona mpanao batisa. Ny fampanginana ny feon'ny Jaona mpanao batisa dia miseho amin'ny fotoana nitorian'ny apôstôly 12 ny fibebahana tahaka ny nataony ihany koa. Ny nahafatesany dia tandidon'i Jesosy novonoina sy nalevina ary voalaza fa nitsangana tamin'ny maty ihany koa. Nefa tahaka ny Jesosy ireo tantara mifanitsy ireo dia manondra ny krizy ihany koa ho avy ho an'i Jesosy ny mpanaradia azy. Efa nilavina tahaka ny Jesosy ve ianao? Na niaina krizy sarotra tahaka anazy ihany koa? Ary inona no nianaranao avy amin'ireo zavatra niainana izay mety hanampy anao koa izay amin'ny fotoana manaraka izay mety hitsangany zavatra tahaka an'izany? Izany dia ireny zavatra hitantsika amin'ny soratra masina ireny, ireo zavatra niainan'ireo mpianatra Kristy ny apôstôly dia ahafahantsika mamaritra ihany koa fa tsy maintsy handalo ho fahoriana isika, kanefa ny angatantsika amin'Andriamanitra dia ahafahantsika mitombo finoana hatrany ka na fahoriana na fijaliana dia tsy misy ahasaraka antsika ny amin'ny tompo. Amen. Rirana tsara indrindran-danitra mbola misaotra anao izay ny amin'izany lesona izany, misaotra tompo izay manome zavatra ho anay teny sakafom-panahy zany. Ampio izahay mba hitombo finoana aminao ary tsy salasala ny amin'ny drafitra izay omenao anao, fa ianao ny tompo no hamalavala anay amin'ny ratsy ary ihany koa hanome ny herinao rehetra ahafahanay manao ny asanao. Aminaran'i Jesosy. Amen. Mianatra eo an-tongotra Jesosy isan'andro.